Meraba tompoko lasy tompoko vavy ankafaliana indray no anolorananao ny vaovao tsara fantatra makasika ny mety hotretsy ny andro. Ny anomboantsika zany dia ny vaovao any Andranomasina roan'ny 3 andro avy iny de misy ny fiforonana rivodoza any Andranomasina zay mbola somary lavitra ny morotsiraky ny Madagasikara fanay zany ara de tombanana misy fivoarana trany izy raha hoan'ny amin'iny amin'ny herinandro iny ny fisotrany kosa de somary vatapatatra fa misotra miakandrefana hatrany noho izany de tokony efa mitandrina miomakomana amin'ny fitandremana amizay rivodoza zay ny amin'iny morotsiraka atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny raha ny aty amin'ny anaty tany kosa no resahana de amin'iny ilana andrefan'ny nosy iny no tsy maro toerana ny atmosfera zany hoe aty amin'ny ilana atsinanana zany somary sakeo maina amin'ny ankapobeny ho an'izay 3 andro ho avy izay mikasika ny maripana kosa indray de mbola somary manevikevika izay maripana izay raha hoan'ny ampovoantany manontolo iny zany hoe mahatratratra amin'ny 30 ndraiky amin'ny 30 degré celsius aty atsimo kosa dia mbola miopapanatrany ny maripana satria de mbola misy mahatratra 20 amin'ny toerana sasatsasany amin'iny faritra atsimon'ny nosy iny. Hojerentsika amin'ny atsipiriny ary ny mety hotetry ny andro ho an'ny rapitso maraina dia isy ny andrahoana amin'ny ankapobeny ny amin'iny ilana andrefan'ny ampovoantany iny mety arahanorana izany amin'iny ilana andrefan'ny bongolava mahazo ny miandro vazo iny ilana andrefan'ny vakana karatra sy ilana andrefan'ny ambato finandrahana de amin'ny faritra sisa kosa aloha amin'ny ankapobeny de ho maina tanteraka. Ny tolakandro ho an'izay rapitso izay ihany de misy ny orana tandrivon-drahona zay mety arahankotroka amin'iny ilana andrefan'ny ampovoantany manontolo iny mahazo ny faritra Betsiboka, ny faritra Melaky, Boeny aty amin'iny faritra Sofia iny mahazo ny morotsiraky ny Analalava iny de ahitana zay orana tandrivon-drahona mety arahankotroka zay avokoa aty atsinanana kosa de ho maina sy aty atsimon'ny nosy sy ny morotsiraka aty andrefan'ny nosy tiasika ny vinany maripana ary raha hoan'ny rapitso de manodididina ny 70 ka hatramin'ny 130 aty amin'ny ampovoantany aty zay somary manevikevika aty amin'ny morotsiraka atsinanana kosa dia mahatratra 230 ka hatramin'ny 330 530 aty amin'iny taolanaro iny 330 ka hatramin'ny 430 aty amin'ny morotsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny fizotrany zay toetry ny andro zay ary ho an'ny sabotsy kosa indray de ny ampovoantany manontolo de ahitana an'izay orana tandrivon-drahona zay mety arahankotroka izay mahazo an'izany ihany koa amin'iny tapany avalatry ny nosy sy ny faritra andro iny ka hatraty amin'ny taolanaro mpakatra aty amin'ny faritra Melaky sy Boeny aty amin'ny Sofia ny faritra Diana zany hoe ny morotsiraka atsinanana zany amin'ny ankapobeny no maina sy aty amin'iny morotsiraka andrefan'ny nosy iny. Ny maripana moa zany de somary nahitana an'izay 20 ka hatramin'ny 30 zay ihany aty amin'ny ampovoantany mahatratra eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 30 aty amin'ny morotsiraka atsinanana 30 ka hatramin'ny 430 morotsiraka andrefan'ny nosy mahatratra 30 kosa amin'iny faritra Androya iny. Raha hoan'ny alady kosa indray ary de ahitana orana tandrivon-drahona zay maro arahankotroka indrindra moa fa aty amin'ny faritra atsimon'ny nosy raha hoan'izay alady izay mahazo an'iny ampovoantany manontolo iny ilana andrefana manontolo koa de azo orana tandrivon-drahona zay mety arahankotroka mahazo an'ny Betsiboka sy ny faritra Sofia mahazo ny faritra Dianahatra aty amin'iny tendrony avaratry ny nosy iny maina kosa aty amin'ny anaranjorofa atsinanana vatovafifinany amin'iny ilany atsinanany Nalamanga iny sy ny Amoromany iny ary ny faritra Betsiboka. Ny maripana raha hoan'izay alady zay moa de mahatratra amin'ny 230 aty amin'ny ampovoantany eo amin'ny 330 ka hatramin'ny 530 ny morotsiraka atsinanana 430 sy 530 morotsiraka andrefana mbola mahatratra 730 kosa aty amin'iny faritra atsimon'ny nosy iny 530 aty amin'ny faritra Sofia. De makasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany manasanao amin'ny manaraka indray veloma tompoko.